Am-pifaliana mandrakariva ry havana malala no hihaonantsika toy izao, mifampizara mofon'aina, mahafantatra ny sitrapon'Andriamanitra ary indrindra ny amin'ity andro miantombo antsika ity, ny amin'izay tokony ho raisintsika amin'izany. Ho aminareo olom-boafidy araka ny fahalalana rahateo izay an'Andriamanitra Ray amin'ny fahamasinan'ny Fanahy, ao amin'ny fanarahana sy ny famafazan-dra an'i Kristy. Ampizoana ho anao anie ny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen. Zoma 22 Martsa 2024, Imanjina antsika ireo hevitra hoe mandorona ny faneken'ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Andriamanitra no hiderako ny teniny, Jehovah no hiderako ny teniny. Andriamanitra no itokiako ka tsy mba hatahotra aho. Inona no ataon'ny olona amiko? Nivady taminao aho, Andriamanitra ô, dia hanatitra fanampisaorana ho Anao, fa efa nanafaka ny fanahiko tamin'ny fahafatesana Ianao. Eny, nanafaka ny tongotro Ianao mba tsy ho solafaka. Andehanako eo anatrehan'Andriamanitra amin'ny fahazavan'ny velona. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, Andriamanitra Ianao, ary Ianao no fototra iorenan'ny finoanay, satria tsy mba manavakavaka fa mijery ireo mahatsiaro tena. Koa mankalaza sy midera ame voninahitra Anareo Masina izay Tompo ô, manoloana izany fitiavana sy famindramponao izany, kanefa koa azonay mahatsiaro fa malemy izahay, mandika ny sitraponao izahay, mpanota izahay. Mangataka famindramponao hatrany izahay Jesoa, mamindrafo aminay ary mamelà ny helokay. Fenoy Fananao Masina ary izay hanazava anay ny amin'ny fanambaran'ny Teninao izay hovakiana aminay, ho sakafom-panahinay indray amin'ity anio ity, ka hitomboanay amin'ny finoana. Anaranao Jesoa Kristy ilay Mpanavotra anay no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ry havana malala, ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity dia hitanao amin'ny Filazantsara araka an'i Jaona. Jaona toko fahatelo, ny andininy 31 ka hatramin'ny faha-36. Mivaky toy izao ny anaran'i Jesoa. Izay avy any ambony dia ambonin'izy rehetra, ary izay avy amin'ny tany dia avy amin'ny tany. Fa ny momba ny ety an-tany ihany no lazainy. Izay avy any an-danitra dia ambonin'izy rehetra, koa izay hitany sy reny no ambarany, ary tsy misy mandray ny fanambarany. Izay mandray ny fanambarany dia nanisy tombo-kase fa marina Andriamanitra, fa izay nirahan'Andriamanitra dia milaza ny teniny, fa tsy misy fetra ny fanomezan'Andriamanitra ny Fanahy. Ny Ray tia ny Zanaka ka efa nanolotra ny zavatra rehetra ho eo amin'ny tanany. Izay mino ny Zanaka manana fiainana mandrakizay, fa izay tsy mino ny Zanaka dia tsy hahita fiainana, fa ny fahavitezeran'Andriamanitra no mitoetra ao aminy. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, manonona ny fiadanana Jesoa Kristy eo aminao hatrany raha handray ny hafatra mofonaina izany ianao, ka azonao maneho fa Andriamanitra tia anao Jesoa Kristy. Ny mofonaina norenintsika teo ry havana dia milaza indrindra ny fanambaran'i Jaona mpanao batisa an'i Jesoa indray izay manamafy ny finoana iorenanao aminy. Aoreno amin'i Jesoa ary ny finoana ka aza miala amin'ny fanambarany. Izany ry havana no voalaza eo andininy 31 ka hatramin'ny faha-34. Aza miala amin'ny fanambarana. Ilay avy any ambony no ambara eto fa azo antoka ny fanambarana. Fa izay avy amin'ny tany dia ny momba ny ety an-tany ihany no ambarany. Ilay ratsy dia mahafikitra antsika amin'ny zava-tsoa an-tany fa tsy mamela antsika hiatrika hibanjina sy ho tody amin'ny fiainan-danitra. Aoka isika ry havana handray izay ambaran'ny irak'Andriamanitra satria ireny no milaza ny teniny, voalaza ao amin'ny andininy 34 izany. Mandrombaka antsika izao tontolo izao kanefa tsy mahafoha antsika ny Tompo fa maniraka ny hirany. Koa aoka hanova fihaino isika manomboka anio. Zava-dehibe izany ry havana. Aza miala amin'ny fanambaran'Andriamanitra. Fa izao koa ny faharoa, aza mba ho isan'izay tsy mino. Aza ho isan'izay tsy mino. Izany voalaza amin'ny 35 sy ny 36. Jereo ny fanambaran'i Jaona eto fa ny tsy finoana dia toy ny mandà ny Zanaka na tsy mankatò Azy. Ny finoana Azy no hery mitarika antsika ho amin'ny fananana fiainana mandrakizay, satria tsy mamela antsika hanao izay tiantsika, izay mahatonga antsika handeha amin'ny danin'ny saintsika fotsiny, fa manitsy ny lalana mba hidirantsika any amin'ny lalam-pamonjena, ilay lanitra efa fandrintsika. Hoy i Paoly, Fa Kristy no faran'ny lalàna, ho fahamarinana ho amin'izay rehetra mino. Ka aza mba ho isan'ireo izay tsy mino re, fa izao, minoa an'i Jesoa Tompo. Aoreno amin'i Jesoa ny finoanao, dia ho vonjena ianao sy ny ankohonanao. Dia ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Ndeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra noho ny mofon'aina nomenao izay milaza fa tokony ahorina ao aminao Jesoa Kristy ny finoana ka tsy miala amin'ny fanambarana sy mba tsy ho isan'ny tsy mino. Mivavaka aminao izay ny hitahianao anay tsirairay mahafantatra izany. Havaoza anay isan'andro amin'ny sehatra misy anay. Ary hay mijoro vavolombelona koa. Ho marina izay. Hahatsiaro tena izay. Hitia anao izay. Hay hanasoa ny fiarahamonina izay. Hay misaotra an'Andriamanitra mandrakariva ary hay mizara izany avokoa. Jesoa ô vonjeo ny firenenay. Sitrano ireo marary mila ny vavakay fa mpanasitrana mahay indrindra Ianao. Ka tohano ny asan'ny fitsaboana. Atanjao ireo azom-pahoriana ka ampinoninao. Tohano ireo marefo sy olona, ireo sahirana. Vonjeo sy arovy izahay amin'ny toe-javatra misy teo amin'ny fiarahamonina misy anay. Mitahia anay amin'ny fihazakazahanay, amin'ny fianarana, ny asa aman-draharaha, ny tokantrano, ny fikasana tsara. Aminareo Jesoa Kristy ilay Mpamonjy anay, naovanay izany vavaka izany, miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay koa manao hoe. Rainay ô izay any an-danitra, hohamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ho tanteraka aminao ny tsodrano atolotry ny anaran'i Jesoa Kristy. Ilay Andriamanitra loharano fiadana hahatonga anareo ho voatokana tanteraka ho Azy. Hikarovany avokoa anie ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo, mba tsy hanan-tsiny amin'ny andro hiavian'i Jesoa Kristy Tompontsika. Mitana ny toky nomeny Andriamanitra izay miantso anareo, ka ho efainy sady. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.